Eny ary, araka ny sary famantarana teo dia ny ekipan'ny Météo Madagasikara indray no mandroso ao an-tokantrano amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola matanjaka ny tsiokan-drivotra alizay eto Madagasikara. Araka izany dia ho mafimafy ny fitsokan-drivotra. Mila mitandrina hatrany ny mponina amin'ny distrikan'i Vohipeno sy Mananara ary Farafangana sy ny faritra manodidina azy ireo fa mbola ho bebe ny rotsak'orana. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro ny tombantombanana ao amin'ny rahampitso faha 11 ny volana aogositra 2017. Hanorana ny andro ny amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Tahaka izay ihany koa ny amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana ary ho mafimafy izany any Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Andrahona ary mety ho arahana erika manify ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny amin'ny faritra Anosy sy Androy sy ny amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ho lalovan-drahona ny faritr'i Morondava sy ny manodidina azy iny, tahaka izay ihany koa ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Hanoram-baratra ny faritra Anosy sy Androy. Hanorana malefaka kosa manomboka amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana ary hihamafimafy izany ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Fa ny amin'ny faritr'i Melaky iny no hibaliaka be ingahy Bemasoandro. Mikasika ny maripana notombatombanana ao amin'ny rahampitso indray ny maraina dia 10 hatramin'ny 13 degre no voavinavina aty amin'ny faritry ny atitany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia manodidina 17 hatramin'ny 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia 34 degre ny maripana ambony indrindra novinavinaina any amin'ny faritr'i Boeny iny, araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Tahaka izay koa ny any amin'ny faritr'i Melaky. Ny aty amin'ny faritry ny atitany dia mihoatra ny 15 degre celsius avokoa ny morontsiraka atsinanana, 21 hatramin'ny 26 degre celsius. Raha hivoaka ivelan'ny nosy ianao dia toy izao manaraka izao no tsara ho fantatra. Andrahona ny andro ny faritr'i Bangkok, Nairobi sy Milan. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Johannesburg sy Seychelles ary Comores. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion hanorana malefaka ao Maurice. Ny faritr'i Paris no ahitana orana tandrifin-drahona. Dia izay izay tompoko no azonao aroso amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.